Miomana fatratra amin'ny fifidianana kaominaly kosa ny antoko TIM ka isan'izany ny eny amin'ny kaominina Ambohitrimanjaka eny. Nisafidy ary naka hevitra ireo olona eny ifotony araka izany ny avy eo anivon'ity antoko politika ity mahakasika ny olona harotsaka na ihany koa izany hisafidianana ao anatin'ny fifidianana kaominaly. Iny ka androany izany ny fivoriambe voalohany entinay aty amin'ny base, aty amin'ny base mihitsy, marihina tsara fa aty amin'ny base izany fivoriana ataonay izany, hetsika iarahanay amin'ny vahoakan'Ambohitrimanjaka fokontany 25 ato amin'ity kaominina Ambohitrimanjaka ity. Dia mikarakara izany izay ankehitriny, handany izany izay ankehitriny, dia ny vahoaka base mihitsy aty amin'ny base no hanome an'izany ho an'ireo tompon'andraikitra ny TIM amin'ny faritra Ambohidratrimo sy ny avy any Antananarivo izany hanatrika izao fihaonana lehibe izay karakaraina izao. Ny kandida atolotra moa izany, fa ny nahafinaritra aty Ambohitrimanjaka moa izany dia ny nahiny izay, nahina tanteraka, tsisy niady toerana, tsisy nijery an'izany toerana izany izay ankehitriny.